Ehe, fanovana, fiovana, zava-misy nireraina be izy io teto amin'ny firenena. Raha nivahiny tao anatin'ny fandaharana zara hevitra farany ianao, mbola tao anatin'ny hetsika isika dia nilaza ianao hoe miverina ny sarisarin'ny 2009 amin'ny zava-misy eto Madagasikara. Ilay hoe niandrandra fanovana ny vahoaka nefa toa ohatry ny niverin-dalana indray toy ny nataon'ny mpitondra teo aloha. Mbola mitazona an'izay teninao izay ve Andriamatoa Serge Mbe Jovial sa efa hita taratra ihany ilay hoe fandehanana mankany amin'ny fiovana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao? Le fiovana anie misy karazany maro e, zay le noteneniko tamin'iny e. Le fiovana dia fiovan'olona, fiovana toe-tsaina, surtout le toe-tsaina e. Ary io toe-tsaina io, io no mandrafitra ny firenena anankiray raha te hiova izy. Le toe-tsaintsika mihitsy zany ny efa ela no efa simba. Simba amle fomba fanaovana politika. Satria le fanaovana politika anie tokony ho izy dia misy ny atao hoe redevabilité, tamberina any amle vahoaka izay nanome anle fahefana ho anao. Ka raha miteny aho androany hoe le fiovana tadiavintsika ve mbola efa ho tonga amizay tsika? Mbola lavitra ny lalana ary tsy omena tsiny koa satria ny fitondrana anie mbola tsy hoe na dia nanome iray volana ny premier ministre aza ry zareo efa fantatra dia fantatra fa sarotra be ny hahavitana fanovana amin'ny amin'izany iray volana izany na roa volana izany fa ny zavatra tsapa kosa aloha misy le volonté aloha. Le volonté aloha te hanova any amin'ny lohany ka rehefa hita izay fiovana sy fanovana any amin'ny lohany izay dia ataoko angamba ratsa-mangaika manaraka fotsiny ihany fa le fiovana tadiavina aloha hatreto aloha dia ataoko angambany mbola tsy tsy tonga amin'ilay tanjona isika, mbola mbola akaiky angambany hoy aho, mbola tena mbola tsy ampy iray volana akory ary nandraisana fahefana zay ampy iray volana le le tsy ho ela moa 14 14 novembre dia ataoko angambany ho hitantsika afaka volana vitsivitsy eo le izy fa ny ahy tany am-boalohany dia efa noteneniko foana hoe efa tsy manana fotoana intsony tsika mbola anaovana tsapatsapa, tsy manana fotoana intsony tsika anaovana hoe aa zao le fanovana tianay atao na zao le refondation tianay atao na zao le reconciliation nationale tianay atao sy ny karazany fa tokony efa nandray an'le fitondrana dia tokony fantatra hoe zao le fiovana satria efa nitakiana teny an-dalambe izy io dia fomba ahoana ny hatratrarana an'izany fanovana sy fiovana tadiavintsika zany. Hay, mahakasika ny lalampanorenan'ny Repoblika fahefatra, nirairaina io hoe tapitra. Foana io. Foana ihany koa ireo andrim-panjakana nijoro tamin'izany Repoblika fahefatra izany. Anisan'ny niteraka resabe ny mahakasika ilay fianianana nataon'ny filoham-panjakana, ny Kolonely Michaël Randrianirina, tamin'ny fahafito ambin'ny folon'ny volana oktobra 2025. Raha ny fahitanao, mbola mitazona ilay hoe miverin-dalana ihany ve ianao manoloana izay zava-misy izay aloha izany hoe Repoblika fahefatra rava? Velona amin'ny fanapahan-keviny nianiana tamin'ilay lalàmpanorenan'ny Repoblika fahefatra ny filoham-panjakana, ny Kolonely Michaël Randrianirina. Mbola reo ihany koa ilay andrim-panjakana nijoro aloha izany tamin'iny Repoblika fahefatra natsangan'i Andry Rajoelina ny 2010 iny, 2025 tsika izao. Misy point maromaro tiako hamaliana an'izay zavatra izay. Raha rava ny Repoblika fahefatra, rava ny constitution, atsahatra ny constitution, dia inona ny hitondrasanao an'ilay firenena? Zay ataoko angamba anie an le fanambarana hoe foana ny HCC, foana ny ceni, ajanona ny lalampanorenana, mijanona hatreo ny repoblika fahefatra, précipité loatra le décision nanaovana an'le izy. Ka zay no nahatonga an'iny zavatra iny hoe niverin-dalana amizay rehefa nisy ny décision an'ny HCC hoe aa misy ny vacance du pouvoir, omena an'ity olo ity ny fahefana, an'ireto olo ireto ny fahefana hitondra ny firenena, Araka ny lalàna, lalàmpanorenana tsy maintsy nianiavana, mijanona daholo ireo institutions rehetra, ny quatrième république, dia izay ny nahatonga azy niverin-dalana, satria ny firenena raha hitondra firenena ianao tsisy lalàmpanorenana, raha ny lalàna farany ambony indrindra eto amin'ilay firenena ny lalàmpanorenana e, dikan'izany raha tsisy ilay lalàmpanorenana dia tsisy intsony ilay lalàna velona rehetra ao ambanin'izany lalàmpanorenana izany, dia lasa république bananière ilay zavatra, fa alohan'ny handravanao ny république fahefatra dia tsy maintsy misy proposition aloha anao hoe tia ny hitondrasana ilay firenena, tia ny république vaovao aho, république fahadimy ohatra, amin'izany république fahadimy izany tsy maintsy mandalo ny fitsambam-bahoaka, izany zany zavatra rehetra rehetra izany maha état de droit ny état de droit, ka raha vao mivaona amin'izay ianao dia mivaona amin'ilay atao hoe le état de droit, izay aloha voalohany indrindra. Faharoa manaraka an'izay, efa nanaja an'le, efa, efa, efa niverin-dalana ihany nanaja an'ilay lalàmpanorenana sady tsy handrava an'ilay institution, dia tokony jerevana ihany koa ny fomba. amin'ireo commune ireo, ireo maire ireo. Hitantsika izany ireo maire ireo ta nivory ry zareo omaly nitaraina mikasika ny fanovana PDS azy. Misy lalàna mikasika an'izy io, la la loi organique 2014 020 mikasika ny maire ary mikasika ny déchéance n'izany maire izany. Raha nanao faute grave izy araka ny lalàna dia zay no afaka andravan'ny fanjakana ny PDS azy. Raha ohatra nisy hosoka tamin'ny fifidianana dia zao ny zavatra anontaniako hoe dia nisy ny fitoriana, tokony hisy ny fitoriana teny amin'ny tribunal administratif. Efa nisy ny fitoriana nivaly tamin'ireny fotoana ireny, nisy ny nahomby, nisy ny tsy nahomby ireny fitoriana ireny. Ka izany fitoriana izany tokony arahana an-tsakany sy an-davany fa tsy ho changer-nao PDS fotsiny ohatr'izao. Raha tsy mitombona ireny fitori-, raha tsy mitombona ny fifidianana communal ireny, tsy mitombona ihany koa ny fifidianana conseillers municipaux satria natao amin'ny andro iray ireo. Ny ny fifidianana mera sy ny fifidianana conseiller municipal dia tokony izany tokony jerena daholo izany zavatra izany satria fanarahan-dalàna. Aoka aoka tsy ho tsy ho adinontsika fa efa nisy resaka anie nataon'ny ministre d'Etat tamin'izao fotoana izao e, hoe raha tsy manaraka ny lalàna tsika, raha tsy manaraka ny lalàmpanorenana tsika dia ialan'ny vondrona eropeana sy ireo mpamatsy vola bailleurs traditionnels izany. ahafahantsika mitondra an'ilay firenena. Ka raha tonga amin'izay zavatra izay dia tokony jerevana daholo hoe inona ilay lalàna velona ary fomba ahoana no anajana an'io lalàna io sy raha misy ny mandika an'io lalàna io inona ny lalàna ampiharina. Izay ny voalohany indrindra. Raha tsy mitombina koa ilay fifidianana amin'ireo ben'ny tanàna ireo dia iza ny tompon'andraikitra tamin'izany hosoka izany? Ireo ben'ny tanàna ve? Sa ny ratsa-mangaika nikarakara an'izany fifidianana izany? Zay angambany no tiako hitenenana amizay a, nisy ny fiverenana tao anatin'le tao anatin'le le le zava-nisy a, nisy ny fiverenana tao amin'ny le lalam-panorenana sy ny karazany a, fa ataoko angambany a décision précipitée loatra no nahatonga an'iny zavatra iny a ho niverin-dalana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ialan'ny mpiara-miombon'antoka mahazatra isika. Tahotra ihany koa ny an'ny mpitondra io hoe sazy iraisam-pirenena io, isan'izany izao ilay sazy napetraky ny Vondrona Afrikana izay nifampidinihana teto Madagasikara iny ny faran'ny herinandro lasa teo. Raha ny mahakasika ilay hoe Banky iraisam-pirenena sy ny Tahirim-bola iraisam-pirenena ary ny Vondrona Eoropeana, misy no mitsikera an'io hoe rafitra nampahantra antsika Malagasy izy io, rafitra isan'ny hoe nisakana. I Madagasikara tsy hanana fahaleovantena io rafitra napetraky ny Banky iraisam-pirenena, ny Tahirim-bola iraisam-pirenena, ny Vondrona Eoropeana, ny tandrefana io izany raha ny fahitan'Andriamatoa Serge Mbezoviala tena vahaolana tokoa ve ilay hoe tonga dia ialana amin'ireo? Nilaza ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta fa efa mandeha amin'ny ambaratongany ny fialana amin'ireo hoe mpiara-miombon'antoka mahazatra Ialana amin'ilay hoe fahaleovantena iny. Efa betsaka ny teny an'izany hoe hiala amin'ireo e. Efa betsaka an'izany hoe ah hiala amin'ireo bailleurs traditionnels zay nefa niverin-dalana ihany. Zay le tiako tenenina hoe aza manao populisme fotsiny fa jerevo le réalité ny zava-misy. Tsy midika hoe tsy hiala amin'ireo tsika fa alohan'ny hiarahanao amin'ireo hoa karakarao ny ao tokantranonao aloha. Io ohatran'ny fiainantsika ihany. Alohan'ny hialanao amin'ny trosa any amin'ny banky satria matoa ny olona mitrosa any amin'ny banky dia misy filana ao anatin'ny tokantranony. Ka alohan'ny raha te hiala amin'izay trosan'ny banky izay ianao, karakarao aloha ny tokantranonao, aleo tena tsara ny tokantranonao, aleo tena ara-toekarena, financièrement, aleo tena amin'ny zavatra rehetra ny tokantranonao dia tsy miankin-doha amin'iza n'iza ianao. Ka ny tenenana androany hoe hiala amin'ireo tsika na tsy hiala amin'ireo tsika, populisme fotsiny izany. Fa ny zavatra tokony atao, izay le efa niteneniko hatramin'izay foana e, tsisy Tsisy ny olona te hiankin-doha amin'izany banque mondiale sy ny fmi izany fa matoa anao miankin-doha amin'ireo a dia misy tsy fahombiazana ao amin'ilay fitantanana ao aminao na misy tsy fahampiana ao aminao. Ahazoana an'izany fahampiana sy fahombiazana izany dia zavatra tokana ihany, ataovy ny fomba rehetra hampandrosoana ny toekarenanao. Mangarahara resaka fampandrosoana ny toekarena an'ireo secteur privé ireo mba hampidi-ketra amin'ny fanjakana ahafahan'ny fanjakana manao ny fotodrafitrasa rehetra sy ny asany araka ny tokony ho izy. Atsarao ny fahasalamana, atsarao ny fanabeazana, atsarao ny sehatra rehetra mba ahafahan'ilay firenenao izany mba mijery lavitra sy tsy miankin-doha na amin'iza n'iza. Amin'ny resaka fifandraisana iraisam-pirenena io hoa tsy misy hoe namanamana izy io. Il y a pas d'intérêt dans ny diplomatie na ny firaisana iraisam-pirenena izany. Il y a que des intérêts. Rehefa itsika no tsy mahafantatra an'ilay intérêt-tsika hoe inona moa ny tombotsoantsika iarahana amin'ny Banque mondiale sy ny FMI, na ireo partenaires techniques traditionnels, rehefa tsika tsy mahafantatra an'izany, tsy ireo mihitsy ny hieritreritra antsika. Hoe aa ndao zay hiara-hiasa anareo aho, hanampy anareo aho araky ny tokony hitadiavanareo azy. Itsika no tokony mahafantatra inona ny hitadiavantsika an'zareo, inona ny sehatra ahafahantsika miara-miasa amin'zareo. Fa raha tsy tiantsika zany zavatra zany, ataovy ny drafitra rehetra, ajustement structurel rehetra eo amintsika mba ahafahantsika mahaleo tena, mankany amin'le fahaleovantena tena izy. Mba hahafahantsika mampiodina ny ato anatiny fa tsy hiankin-doha amin'ny any ivelany foana. Hum. Ny mahakasika an'izay mantsy, ny tale jeneralin'ny orinasa Jirama dia anisan'ny olona napetraky ny Banky iraisam-pirenena satria manana part betsaka ao amin'ny Jirama ihany koa ny Banky iraisam-pirenena sy ny fanjakana malagasy aloha izany. Mizara roa ireo, mandoa ny karaman'iny tale jeneralin'ny orinasa Jirama iny. Anisan'ny nisy ny hetsika nataon'ireo mpiasa, nisamborana mpitarika sendika ihany koa aloha izany ilay hoe fialan'ny tale jeneralin'ny orinasa Jirama satria nambotry, nampahantra an'ity orinasam-panjakana ity ny tale jeneralin'ny orinasa Jirama. Raha hiala amin'izay fanalana ny tale jeneraly izay tsika, inona no mety hiseho izany amin'ity orinasam-panjakana Jirama ity? Zavatra roa tiako tenenina amin'izay. Ity DG ity io no nampahantra ny Jirama. Tsy nahantra izany Jirama tany aloha tany. DG gasy firy moa no teo? Tsy hoe fiarovako an'ilay DG fa izao fotsiny ny zavatra tiako teneniko. Manam-petra-bola ao izy ianao ny Banque Mondiale ary manam-patra-bola betsaka. Izy ny anisan'ny mamatsy betsaka miliara miliara isan-taona an'io Jirama io. DG gasy daholo anie teo. Tsy hiditra afa-tsy tamin'ity fitondrana ity aho. DG Vonjy anie teo e. Hitantsika hoe nisy an'izao, nisy an'izao, nisy détournement, nisy an'izao izao. Nisy an'i DG Rivo anie teo e. Name, na, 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 ino ity, namoahana fisamborana mihitsy e. Nandeha ve ny Jirama? Tsy nandeha ny Jirama. Tonga indray ity ny DG vao. Normal izany raha Banque Mondiale mametraka an'ilay olona. Raisiko indray amin'ny orinasa anankiray. Raha amin'ny orinasa anankiray aho, manana petra-bola betsaka ato amin'ity orinasa ity aho, dia mba hananako droit de regard hoe inona marina no mandeha amin'ity zavatra ity. Izany zavatra iraisam-pirenena izany fa tsisy, fa tsisy, tsisy inona moa ity, tsisy miracle. Raha manana petra-bola ao amin'ity orinasa ity aho, dia hoy izaho hoe aa. Aleo mba jereko ny fandehanan'ity orinasa ity, asiako plan ity orinasa ity. Alohan'ny hijereko ny fandehan'ity orinasa ity aho dia tsy maintsy hametraka olona ao anatin'ity orinasa ity aho mba handio, hametraka ny fotodrafitrasa mba hampandeha an'ity orinasa ity. Izay anie ny antony itenenantsika hoe tendren'ny Banque Mondiale io, forcer-n'ny Banque Mondiale isika. Rehefa tsy tiantsika ny Banque Mondiale hametraka ao dia aza tiavina koa ny volan'ny Banque Mondiale tonga ao. Fa maninona rehefa volan'ny Banque Mondiale tonga ao dia ho raisintsika? Hoe ah ampio zahay amin'ity jirama ity, ampio zahay amin'ity zavatra ohatr'izao ity. Fa maninona rehefa mametraka olona ny izy satria izy manana petram-bola be indrindra ao ary mamatsy an'io jirama io dia misy olana isika. Faharoa manaraka an'izay le le grevin'ny syndicat hanala ny jirama. Lasa izay le fanovana moa tsy tadidiko le le tsy tsy tafiditra tamin'ilay fanazavako teo aloha teo. Amintsika amin'izao fotoana izao dia le fanovana dia mandeha any amin'ilay hoe esory daholo izao, esory daholo izao. I chef fokontany esorina, i chef de district esorina, zao esorina, raha misy faute reny olo reny afaka esorina, esory DG any zao, esory DG any zao, esory zao, de hidona zay, zao zao efa manao ny azy koa ny eo amin'ny havana, assurance havana, esory ny DG, ho avy koa ny assurance aro, ho avy koa zao, za tsy miteny hoe tsy azo esorina ireny olo reny, fa misy lalàna fanelana an'ireny olo reny. Misy faute nataony ve? Misy défaillance manifeste nataony ve tamin'ny fitantanana an'ilay orinasa? Sa inona ny antony ao ambadika mamotry an'i Jirama? Ataoko angambany anie ny famotsiana an'i Jirama tsy vao izao e! Firy taona firy taona izay? Raha jerevantsika nanomboka amin'ny 2009 ny nakaty, ao anie ny lavaka ny nanomboka e! Ny famotsiana ny Jirama dia 2009 efa nisy banque mondiale nametraka DG. Le problème ny le problème ny syndicat koa dia averiko hoe omaly dia ny vahoaka malagasy no saziana hoe raha tsy miala io DG io dia tapahanay daholo ny jiro manaraka Madagascar. Inona izany attitude izany? Za dia mangataka amin'ny fanjakana sy mangataka amin'ny Jirama tapaho koa ny karaman'ireo mpiasan'ny Jirama ireo izay tsy miasa. Satria ny vahoaka ihany koa anie no mam-payer an'ireo, mandoa ny facture sy ny karazany. Fa ahoana ny vahoaka no saziana ao? Dia satria misy réforme tia ataony io DG an'ny Jirama io. Tsy hoe réforme amin'ny resaka hoe aa statut an'ny Jirama na ohatr'izany. Fa surtout ny halatra courant, ny halatra carburant sy ny processus tsy mandeha ao anatin'io jirama io. Efa nisy plan nomen'io nomen'io DG io tamin'ny fitondrana teo aloha teo an. Anisan'ny nahita an'izany plan izany aho amin'ny resaka restructuration an'ny jirama sy resaka relance an'io jirama io. Na resaka négociation ana prix izany amin'ireo opérateur mifehy an'io jirama io. Fa tsy hoe question-na hoe question-na hoe esory fotsiny DG fa vao toa misy tombotsoa voatohatohana ao dia jerevo anie aoka solointsika io DG io e, solio an'io président ny syndicat io DG io dia ho hitantsika hoe ahoana ny fomba fitondrasana azy. Fa resaka tombotsoa voakitikitika ao anatin'ilay izy dia izay le problème. Za hoa tsy pour an'ilay DG, esory io DG io fa le teneniko fotsiny hoe Ny iza n'iza ny DG ataonao ary ny olona manana petra-bola be indrindra ao no manana droit de regard no manana pouvoir hanendry an'ilay DG. Mifandraika amin'ilay resakintsika taloha teo amin'ny resaka fampandrosoana an'i Madagasikara tsy fiankinan-doha amin'ny banque mondiale sy ny FMI na ohatr'izany. Tsy ankin-doha amin'ireo tsika raha tsara ny rafitra apetrakitsika sy fampandrosoana ataontsika. Fomba ahoana moa ny anendren'ny Banque Mondiale ny DG an'ny Jirama raha ohatra ny haintsika ny nampandroso an'ny Jirama tsy naka vola tany amin'ireo mpamatsy vola ireo tsika? Fomba ahoana? Fa matoa tsika naka vola dikan'izany tsy haintsika ny mitantana azy. Dia rehefa maka vola tsika misy fotoana amin'izay ny olona mpampindram-bola miteny hoe ah aoka rangahy izy ity a. Roka ty fa zay ve manome vola manome vola inona marina ny zava-misy ato amin'ny jirama ato aleo jerenay akaiky sy ny karazany tsy ny banque mondiale ihany fa misy misy an'ireny famatsiam-bolan'ny union européen any amin'ireny sehatr'asa isan-karazany ireny misy anie izany zavatra izany e dia manana droit de regard ry zareo hoe ahoana ny fomba hitondrasana an'ity fanampiana sy famatsiam-bola isan-taona milliards des milliards hoa ka zay eto aloha dia miala tsiny aho Marina ny tenin'ny minisitry ny angovo hoe hisy ny audit, aleo andeha le audit dia hita hoe misy zavatra tsy mety ve? Raha tsisy zavatra tsy mety kosa hoe tsy mety ny fitantanan'ity DG ity satria izao roa trois dia esory izy hoe aa mitovy amin'ny teo aloha ihany ity, aleo hijery olona vaovao. Fa raha hitanao hoe le zavatra fitondrasana an'le orinasa makany amin'le lalana tian'ny governemanta ho azahoana tombotsoa sy azahoana résultat, aleo izy ho eo. Eo amin'ny mahakasika ilay hoe drafi-panarenan'ny tale jeneralin'ny orinasa Jirama mantsy no anisan'ny tsikerain'ireto mpiasa ireto hoe tsy hita mazava herintaona teo aorian'ny nandraisany ny fitantanana ny orinasa Jirama. Tsy hoe tsy hita mazava tapahako ilay fanontaniana anao, miala tsiny amin'izay fotoana izay. Ny DG an'ny Jirama manao proposition. Hoe tia ny drafitra mazava hitondrasana an'ity Jirama ity. Apetraka ao misy orinasa zany misy structure, apetraka amin'ny conseil d'administration zany, lanian'ny conseil d'administration. Manaiky an'iny conseil d'administration dia mankany amin'ny fanjakana. Fa ny fanjakana efa ela ny tafapetraka tany, zay no teneniko efa hitako anie io plan an'ny Jirama io. Efa hitako io. Fa ny fanjakana teo aloha no tsy mbola ni valider andraso andraso lava anle plan napetraky ny directeur général amin'izao fotoana izao. Le fitondrana teo aloha teneniko tsara zay. Satria nahoana? Mety misy tombotsoa zay mifandraika teneniko teo hoe le redressement tadiavina mety misy tombotsoa voasakatsakana ao. Dia io tombotsoa voatsakatsakana io an, dia trainer-na le décision hoe aa ty a, ty le plan redressement an, ok, aleo aloha mbola ho jerevana ity, aleo aloha trainer-na ity. Zavatra teneniko anao zany efa neuf mois ou ou sept mois an, tany zany an, efa neuf, sivy volana tany aloha tany, efa teo ambony latabatry ny gouvernemanta io plan de redressement an'i Jirama io. Anjaran'ny gouvernemanta amin'izao amin'izay mijery an'izany. Misy gouvernemanta vaovao ao. Tiantsika ve redresser an'i Jirama? Jerevo izany plan izany. Mifandraika amin'ilay filantsika ve io redressement io? Io ve no tena tadiavintsika sa aleo hanao redressement hafa? Dia eo tsika manapa-kevitra azy. Ny fitondram-panjakana moa izany. Hoe nisy izany hoe tombotsoan'olona voakitikitika ve tao anatin'ity hoe drafi-panarenana novolavolain'ny mpitantana ny Jirama ity ka tsy nankatoavin'ny teo anivon'ny filankevi-pitantanana sy ny mpitondra teo aloha? Jirama a, dia teneniko anao tsara problème ny jirama tsy problème technique ihany fa problème surtout a tombotsoan'olom-bitsy, zay ny problème ny jirama. Raha tsika hiresaka an'io jirama io dia teneniko anao tsara fantatro dia fantatro izy io satria efa nitondra karazana hoe karazana hoe projet teo amin'io jirama io mihitsy zay ary anisan'ny miara-miresaka amin'ny ministra amin'izao fotoana izao indray ihany koa mikasika an'izy io hi-relancer-na an'ilay zavatra. Vao tonga ny fitondrana tamin'ny 2019 efa nametraka plan ho redressement ny jirama. ny tenanay tamin'izany fotoana izany. 2019 a, 18 mois nangatahana hoe 18 mois io hakana an'ity délestage ity hametrahana an'ireto drafitra rehetra rehetra ireto. Tsy eo Antananarivo ihany fa hatrany amin'ny faritra rehetra rehetra any. Fa tenenina satria misy tombotsoan'olom-bitsy eo mitazona an'io zavatra. Fomba ahoana moa ireto secteur privé manodidina ny Jirama ireto mivarotra 40 centimes de dollars ny kilowatt heure nefa Jirama mivarotra 14 centimes de dollars. Fomba ahoana izany? Izany hoe isaky ny mivarotra un kilowatt heure ny Jirama dia perte. Perte foana. Io jiro alefantsika io rehefa mandefa jiro tsika dia teneno fotsiny hoe na mandoa facture aza tsika perte jirama amin'io. Dia zay mahatonga ny banky mangataka amin'ny banque mondiale manetsina an'le perte isan-taona sy ny karazany. Dia iza no beneficier an'le tsetsin'ny banque mondiale? Le opérateur manodidina ny jirama. Mila fahasahiana io. Fantatro tsara ny problème ny jirama io fa intérêt personnel, olom-bitsy. Na hanao négociation prix izany ianao hoe aa ankoatra an'ilay 40 centimes mbola ianao a io groupe io a ianao mbola miantoka ny entretien ny jirama zany ianao mbola miantoka ny carburant rehetra rehetra perte normal ianao raha perte dia ry zalahy mahazo an'ilay 40 centimes kilowatt heure mandeha milliard des milliards anie zany ao anatin'ny anatin'ny aman-taona anie Firy ny production ataon-dry zareo ary firy ny groupe électrogène manodidina io? Tokony manana autonomie tsika resaka secteur énergétique zany. Zavatra lavatra ny teneniko anareo a. Misy secteur tokony ananantsika mihitsy a, natao hoe souveraineté. Énergie io, raha vao tsy manana souveraineté amin'io ny fanjakana, hoe miankina amin'ny fanjakana, fananam-panjakana direct io, fa mbola secteur privé autour ao. Manodidina azy eo no manao ampihimamba, tsy tsy manana souveraineté na izany indépendance izany mihitsy tsika na oviana na oviana. Zay aloha ray voalohany. Resaka sécurité sy ny défense. Défense moa iny efa antsika iny fa resaka sécurité. Zavatra teneniko foana io sécurité aéroportière ao amin'ny aéroport io. Olona privé no mitantana azy. Amarante. Neny Mamy Ravatomanga, mbola izy eo io, mbola io Amarante io. Sistaninao ve dia omenao privé hitatana azy? Eo anie miditra tsy mivoaka ny zavatra rehetra na ny entana na ny olona. Tokony mieritreritra an'izany ny fanjakana hoe resaka sécurité intérieure zany ary resaka souveraineté zany. Zavatra ohatr'izany fotsiny, zavatra secteur roa fotsiny no teneniko amin'izay a. Mbola betsaka ny zavatra cons- tsy mahita an'izany ianao. Jerevako, jerevo tsara ny any ivelany a. Resaka sécurité aéroportière ohatran'izany, tsy maintsy fanjakana no mandray tantana azy. Resaka énergie, hitantsika ohatra, raisintsika exa- ohatra fotsiny la France, ny EDF anie no mitantana an'izany, fananam-panjakana izany. Jerevo tsara, ny resaka système bancaire. Manana petra-bola be indrindra dia ny fanjakana ao anatin'izany. Ny antsika no privatiser-na dia zara raha manana cinq na dix pour cent ny fanjakana. Zara! Na ny logo an'i Madagascar efa tsy hita intsony fa ny logo an'ny banky vahiny rehetra rehetra no hita manodidina. Zany hoe tsy manana an'le le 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 souveraineté mihitsy tsy ananan'le Madagascar. Rehefa tsy manana souveraineté ianao tsy manana indépendance ianao. Zany anie le zavatra tokony ta jerevantsika rehetra zany e. Ka ny momba ny jirama resahanao teo a, ampihimamba ny momba ny jirama. Ka rehefa tonga le redressement, le plan de redressement ny jirama apetraka dia eo ambony tabatry ny gouvernemanta dia misy voatohatohana dia misy lobbying any ambadika any. Aa tsy azo atao io, aa zao io. Za, zay le mipetraka le zavatra. Dia any amle DG amizay ny riatan'le anona hoe aa tsy mahomby io DG io. Miala tsiny aho an! Fa izay ny zava-misy. Ny angovo sy ny jirama, ny mpiahy minis mpiahy ny jirama dia ministera maromaro, ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola, ny ministeran'ny rano fanadiovana fidiovana, ny ministeran'ny angovo sy ny akoran'afo, olona iray, DG ny jirama. Sao dia tokony hatokana departemanta ary izy ity an! na omena ministera hafa mihitsy na sekreteram-panjakana fa lasa izay no mibahana ao anoloan'ny jirama aloha izany hoe baikoin'ny tsy mandeha ny rano, ministeran'ny rano no mamaha an'iny aloha, jirama ny ao, ny ery amin'ny fitantanana, ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola, ry matetika moa izany dia minisitry ny angovo foana vao tora-bato rehefa hoe misy fitantanana tsy mety eo amin'ny jirama na misy tsy fahatomombanana kely ny resaka angovo. Izao le olana an, tena marina zay teneninao zay satria raha voa raha raha vao ny biby hono na vao ny sambo maro kapiteny, rendrika ny farany. Taloha anie tamin'izany fotoana izany anie ny Jirama dia ny ministera iray e, Jiro sy Rano Malagasy, ministera iray no misahana azy. Esoriko manokana ny ministère des finances satria ministère des finances tsy misahana Jirama fa tutelle financière ny ministeran'ny finance. Izany hoe tutelle financière izy fa tsy misahana amin'ny resaka fampandehanana ny resaka jiro sy rano. Fa ny ministeran'ny rano sy ny ministeran'ny angovo no misahana an'izy io. Jiro moa dia ny ministeran'ny angovo iny fa ny rano dia ministeran'ny rano. Ka ny rehefa ny sambo betsaka ny kapiteny Dia rendrika ny farany. Tiako tenenina amin'izay hoe tsy hoe resaka secrétaire d'Etat, hamoronana secrétaire d'Etat indray ny Jirama, spécial Jirama. Raha ohatr'izany izy dia hamoronana secrétaire d'Etat indray ny Air Madagascar, dia hamoronana secrétaire d'Etat indray ny ny société-mpanjakana sy ny karazany. Fa ny efficacité dia ny organisation. Iza ny responsable an'iza? Ary inona le tanjona tiana ho tratrarina? Inona ny plan apetraka? Fomba ahoana no anatanterahana an'le plan? Zay zay anie io question zay anie io plan de redressement io. Inona ny zavatra iandra inona ny zavatra andrasana amin'ny jirama? Raisiko fotsiny ny jiro ohatra na ny rano jiro sy rano. Inona ny zavatra andrasantsika amin'ny jirama? Dia mba handeha araky ny tokony ho izy ny jiro handeha araky ny tokony ho izy ny rano. Oviana no tokony ho tonga izay tanjona izay? Zay le temps zay. De inona daholo ny étape mila atao rehetra rehetra? Inona ny zavatra problème technique? Inona ny problème financière? Identifier-na le olana aloha. Rehefa identifier-nao amizay le olana de inona ny vahaolana? Rehefa hitanao le vahaolana, ah ty chaque problème hoe ty ny olana anakiray ah de zao ny vahaolana, ty ny olana de zao ny vahaolana. De oviana amizay, eo amizay le le fotoana. Oviana ry saky olana omenao calendrier hoe ty zavatra ty trois mois ny anaovana azy, ty zavatra ty trois mois, fa tsisy transparence koa le zavatra ohatr'izany. Io fitantanana société ohatr'izany foana e, misy objectif de refesina ny objectif, mi hoe telo volana nomena an'ity ohatra na enim-bolana nomena an'ity, raha enim-bolana nomenao azy atsasan'iny volana iny telo volana ianao manao évaluation. Semi évaluation, hoe tratra ve, hatramin'izao ve mandeha araka ny tokony ho izy ilay tanjona tratra sa mila ajustement sa mila inona? Ohatr'izany ny fitantanana ny orinasa. Ka raha tsy miainga amin'izay de plan de redressement ohatr'izay tsika fa manofy fotsiny hoe aa tapaka ny fantsona ary satria izao dia vidy fantsona indray aloha dia tapahana fa tsy hay ny zavatra global. Le problème global misy eo amin'ilay firenena dia eto ihany tsika ny himenomenona an'io rano sy jiro io. Efa nisy anie izany ohatran'ny hoe resaka fantsona tamin'ny fitondrana teo aloha hitantsika tsara ny Union Européen efa nanome enveloppe ny resaka 200 millions d'euros tamin'izany tamin'ny fitondrana teo aloha hoe hanamboarana ny resaka fantsona rehetra satria le problème an'le rano efa arafesina ny fantsona e tsisy fanamboarana e. Hitanareo tsara, le problème zany tsy identifier araky ny tokony ho izy a, fa hoe zao aloha zao a fantsona de iny aloha zany hoe de zao, fa tsy hoe inona marina le tena problème. Any daholo anie le olana eo amintsika e, le identification le problème tsy hain'le fitondrana, tsy ity fitondrana ity no teneniko fa fitondrana teo aloha hoe inona le problématique ary inona le solution, ahoana ny calendrier apetrakitsika. Zany zavatra rehetra zany mila sur la table zany ary fantatry ny vahoaka malagasy hoe zao. Dia izay koa no teneniko amin'ity fitondrana ity, tsy hoe ah efa miasa izay, efa miasa, inona ilay asa ataonao? Omeo calendrier izay, hoe izao ny problème dia izao ny calendrier anaovana an'ity zavatra ity. Izay, izay, izay ny zavatra tokony ho hisy ary zavatra tokony hapetraka. Fa raha tsy izany tsika dia ho eto foana, hifampimenomenona eto foana. Dia hoe diso fanantenana indray tamin'ilay tolona avy eo. Dia hoe izao ve ilay fanavoazana? Dia izao ve ilay anona? Aoka tsy ho tonga amin'izay tsika. Fa hametraka an'ilay drafitra araka ny tokony ho izy hitondrasana an'ilay firenena amin'ny ankapobeany mihitsy sy ireny orinasam-panjakana ireny. Problème ny jirama, jiro indray no teneno. Ao anie misy perte technique e, efa identifier daholo ve ilay perte technique? Raha misy ilay production, hitanao izao zavatra mahagaga ny jirama an, raha ohatra hoe mi-produire cinq méga ohatra ny opérateur anankiray, ohatra fotsiny an, pro-, manao production ana cinq méga, rehefa lasa ilay cinq méga, mety misy perte technique. Iny perte technique iny an, zany hoe iny perte tsy azo ampiasaina iny fa very eny an-dalana eny, eny amin'ilay distribution an, dia ilay opérateur tsy, izy tsy miraharaha an'izany, aa cinq méga ny ao anaty contrat ny produisevanay an, payer-nareo io perte technique io. Na quatre méga aza ny lasa, ilay perte technique mbola payer-n'ny fanjakana zany hoe payer, iny dia efa perte hafa iny. Identifier-n'izao fitondrana izao ve izany zavatra izany? Ilay perte technique. Fa tsy mi-focaliser amin'ilay financière fotsiny. Raha tsy voavahanao ilay tena olana, hitanao ilay tena olana, hoe inona daholo ny olana, tsy Tsy ho voavahanao, tsy ho tsy hahita vahaolana ianao. Fa lasa vahaolana petatoko foana. Ah groupe iray indray ary, ah zao indray ary, hividy pièce n'izao indray satria tapaka ary. Dia ohatr'izay foana tsika ho eto. Ay, hiverenako ny mahakasika ny fitondram-panjakana, ny lafiny politika. Iny tafapetraka iny ny mpikambana eo anivon'ny governemanta. Raha ny fahitana Andriamatoa Serge Jovial, filohan'ny antoko Afima, ny firafitry ny governemanta izay tsy nisy fiovana aloha izany tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina, ny governemanta Ntsay Christian, ankoatry ny fametrahana ilay minisi-panjakana misahana ny fanovana eto amin'ny firenena izany. Mety ho vita, azo tsapain-tanana ao anatin'ny roa volana tokoa ve ny asa ataon'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta? Izay ilay teneniko hoe aza manao populisme fotsiny tsika. Aza manao populisme fotsiny tsika dia man, io resahako foana io. Raha manendry premier ministre, aa manana ray volana izy rehefa tsy mahavita izy, inona ny premier ministre ray volana dia hitanao io. Zay koa ny gouvernemanta roa volana. Koa le le fahitako an'io gouvernemanta io déjà ny ankabeazany teneniko a, olona tsy tsy nanana expérience, betsaka ny olom-baovao a, betsaka koa ny efa teo aloha afaka resahana zany, misy koa fa tsy nanana tsy nanana fahaiza-manao amin'ny resaka administration publique. Dia noho izany a, na resaka fandraisana an-tanana an'izany zavatra izany a, Dia efa mitady fotoana vitsivitsy. Azonao tsara, azonareo tsara. Dia fametrahana ny drafitra. Na ny loi de finance ny laniana teo ne mbola loi de finance mbola loi de finance loi de finance natao teo ne mbola loi de finance napetraky ny fitondrana teo aloha e. Izany hoe mbola tsisy fiovana andrasana. Ka inona ny zavatra andrasana ao anatin'ny roa volana? Mbola loi de finance iainantsika amin'izao fotoana izao a, mbola loi de finance lany tamin'ny 2024. Loi de finances 2025 iainantsika amin'izao. 2026 raha tsy avy any amin'ny rectificatif any zay vao hoe hita le politique générale n'le fanjakana. Hoe ahoana satria ny politique générale teneninao tokony mi-refleter ao anatin'le loi de finances io. Fa rehefa tsy ao anatin'ny loi de finances io dia zany hoe mbola mametraka an'le zavatra le continuité. Amin'izao zavatra hita mbola continuité aloha afa-tsy ny le teneninao teo. Natao fotsiny ny ministère ny ministère d'Etat nampidirina ao anatin'izy io le ministère d'Etat ao amin'ny budget fanjakana. Zay fotsiny ny zavatra fiovana fa na ny taux de croissance aza hitanao zao taux de croissance 4,8 pourcent nefa tsika nandalo an'le crise teo. Amin'ity taona ity dia za 4,5 pourcent no andrasana amin'ny décembre 2025. Nefa tsika nandalo an'le crise teo, betsaka ny orinasa nikatona, betsaka ny orinasa tsy namokatra. Dia ho tratranao ve izany? Tsy tratranao le 4,5 pourcent dia avy eo misy misy problème budgétaire ao amin'le fanjakana amin'ity taona ity, zay aloha. Dia ianao indray mi-prévoir 4,8 pourcent croissance amin'ny taona ho avy. Basé-nao a, satria le étude nandrafetana ny loi de finance iny a, dia zavatra efa ni-basé-na tany amin'ny mois de juin, tany amin'ny mois mois de juin, mois de juillet. Tsy nisy an'le paramètre économique nanomboka tamin'ny 25 septembre, fitokanana sy ny karazany ireny, problème ny fikatohan'ny firenena sy ny grevy sy ny karazany ireny. Ny tokony misy révision zany. Na eo ihany koa ny taux d'inflation. Eo ihany koa ny masse salariale, tsy tenenako amin'izany augmentation de 26 pourcent ny masse salariale. Efa zavatra prévoir tamin'ny taona tamin'ny loi de finance natao teo aloha zany. Hanana engagement amin'izany ve fanjakana? Zavatra rehetra zany tokony jerevana daholo. Dikan'izany a, raha manome aza manao populisme fotsiny hoa hoe anatin'ny iray volana anatin'ny roa volana io dia hisy résultat. Sahala amin'izay ihany koa le bien mal acquis. Tsy manao populisme tsika. Hoe ao anatin'ny roa volana na telo volana na dimy volana io a dia dia ho tafaverina eto daholo ny vola rehetra le bien mal acquis any Madagasikara, tsisy zavatra ohatr'izany. Fantatritsika rehefa averiko indray, ameko exemple ianareo. I président ny Libye teo aloha Kadhafi, i président teo aloha Omar Bongo sy Ali sy Omar, Omar Bongo moa zany farany teo, ny Gabon. Misy bien mal acquis anie na ny France na ny Suisse na Liechtenstein na amin'le firenena samihafa. Fa mandeha procédure judiciaire betsaka ireny. Na ny Kadhafi fa firy taona zay no nahafaty azy. Les fondations en Suisse déjà milliards bloqué ny trésor public suisse. Ny ny fananany avoaran'i Kadhafi ao amin'ny Total sy saisissait ny gouvernemanta frantsay. Tsy miverina tany amin'ny firenena. Io bien mal acquis io anie tsy voatery vola fotsiny. Fa mety immeuble io, mety participation financière amin'ny grande société io, mety zavatra dikan'izany tsika tsy hanao zavatra populisme. Fa manao méthode de travail fa zavatra aman-taonany maro betsabetsaka ireny zavatra ireny vao raha hi-aboutir satria le firenena misy an'ireny zavatra ireny koa dia tsy maintsy hiteny hoe le infraction anie commis teo amin'le tanànanay koa le blanchiment sy ny karazany dia eo le juridico juridique après. Zay aloha idirako kely mikasika an'iny. Ka raha hoe anatin'ny iray volana, roa volana ianao ahita résultat, tsika rehetra mitsapa azy. Iray volan'ny premier ministre aloha efa ho tapitra amin'ny le 20 angambany izy, le 20 novembre. Dia inona ilay zavatra azontsika tpain-tanana? Ireo solombavambahoaka indray eo anivon'ny Antenimieram-pirenena ny fahitanao an'ilay hoe firafitry ny vondrona parlemantera amin'izao fotoana izao mivadibadika, nisy ny niala tamin'ny vondrona nisy azy, nisy ny nandrava ny vondrona misy azy, raha ny tim izao niala tao amin'ny Firaisankina, ny Irmar sasantsasany nivadika lasa majorité présidentielle. Lasa mivadika miaraka amin'ilay filoha amin'izao fotoana izao indray izany ilay IRMAR ireo amin'izao fotoana izao izany. Inona no fahitanao an'ilay hoe politika ao amin'ny Antenimiera? Tsy mahagaga io. Tsy mahagaga. Ny zavatra tsy mahagaga anah dia ny député no eto amintsika tao ny solombavambahoaka efa hatramin'izay mihitsy e. Androany aho manga, rahampitso aho orange, afaka ampitso aho zao indray. Zao le tendance sy ny karazany. Miala tsiny aho raha miteny an'izany fa zava-marina izany an. Ny tiako tenenina amin'izany dia izao hoe, efa niresahako momba ny lalàmpanorenana momba ny ny député dia tsy afaka mivadika amin'ny groupe parlementaire izay nahalany azy na ny vondrona izay nidirany ao amin'ny assemblée nationale. Ny CJC moa hitantsika nanao saisie ny président ny assemblée nationale amin'izao fotoana izao any amin'ny ACC. Ny interprétation an'ilay article ao amin'ilay constitution ary ihany koa ny momba ny lalàna mikasika ny parti politique. Ho hitantsika eo ny valin'ny HCC. Fa tsotra ny zava-misy. Ny zava-misy dia hoe le foto-kevitra ijoroana mihitsy izany. Ny mpanao politika eo amintsika, io no olana ao amintsika eo. Le foto-kevitra ijoroantsika tsy miainga avy amin'ny doctrine ny parti politique iray fa miainga avy amin'ny situation izay misy any. Hoe zao indray zao no malaza, zao indray zao ny zava-misy. Dia aleo aloha hivadika ka, aleo aloha hanao an'izao ka. Fa tsy misy foto-kevitra ny parti politique eo amintsika. Hoe ty foto-kevitra ty hiditra ao amin'ity parti politique ity aho satria ty foto-kevitra ity no maha mandresy lahatra ahy. Zay no hidirako amin'ity parti politique ity. Fa ty aloha zao no malaza dia ato indray aloha aho zao. Mba hitantsika eo ny avalin'ny HCC a. Fa ny amiko manokana aloha dia ireo député izay nivadika tamin'ny groupe parlementaire misy azy amin'izao fotoana izao a, Nandika lalàna izy ireo ary tokony araka ny lalàmpanorenana izay noteneniko teo, tokony hi-prononcer ny HCC mikasika an'izy io. Raha ny mahakasika ilay hoe ao amin'ny Antenimieram-pirenena izay ihany, tamin'ny fanendren'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta io, dia niteraka ady teo amin'ireo solombavambahoaka izy io hoe teny Iavoloha vao nahafantatra an'ilay praiminisitra lehiben'ny governemanta io izy io, ny sasany indray nilaza fa nifanekena izy io, nisy ihany koa nilaza fa nanao sonia taratasy fotsy ireo solombavambahoaka nanolotra an'io praiminisitra io izany. Raha ny izao sarisary misy izao izany eo amin'ilay mpanatanteraka sy ilay mpanara-maso, mety inona ny hiseho afaka roa volana any raha tena hoe ampiharina tokoa ilay hoe rehefa tsy toy tsy azo tsapain-tanana ny asa, tsy hita taratra ilay fanovana noentina, politikan'ny fanjakana indray sy ireo mpanara-maso. Io indray aloha dia anjaran'ny tsika vahoaka malagasy, anjaran'ny tsirairay no mijery an'iny hoe tafita ve ny tolona, tafita ve ny hafatra, nisy ve fiovana azo tsapain-tanana tamin'ilay fangatahana izay atao. Anjarantsika tsirairay no manao an'izany sy mandefy lahatra an'izany. Za tsy hiteny hoe aa tsy tafita izao ny tolona dia andao hidina an-dalambe andao hanao an'izao indray. Tsy hiteny an'izany aho. Fa anjarantsika tsirairay hoe mifandinika hoe tafita ve io zavatra io sa tsy tafita. Fa amiko manokana aloha mbola iray volana izay. Mbola iray volana izay a. Mbola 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 trop tôt fa ny zavatra tsisy amin'izao fotoana izao fotsiny a, mbola andrasana moa amin'izao fotoana izao a, dia le politique générale de l'Etat. Hoe inona ny sori-dalana rehefa manao kabary ny Premier ministre eo amin'ny eo amin'ny Assemblée nationale. Hoe izao ny priorité an'ity fanjakana ity. Zao ny zavatra henonay teny an-kianja teny, izy moa tsy teny an-kianja teny fa le noteneninao teo hoe misy ara na ny solombavambahoaka tsy nahafantatra azy fa efa tary vao nahafantatra azy. Iny moa efa nataoko débat efa ni-discuter-ko hatramin'izay iny. Efa ny zavatra efa noteneniko hatramin'izay iny an, hoe le fomba, le fonctionnement, zay le tohin'le teniko teo hoe le fonctionnement, le solombavambahoaka antsika ao mihitsy, zay mihitsy ny problème. Satria efa hatramin'izay, efa hatramin'izay io an, tsy tamin'ity fitondrana ity ihany, fa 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 députation efa elaela ihany zay an, ity majorité à géométrie variable ity. Raha ohatra nisy transparence, raha ohatra hoe tena nanana majorité marina nanendrena an'iny praiminisitra iny, tokony niteny fotsiny hoe aa tsika nefa mia, inona moa zavatra nangatahany nangatahan'ny vahoaka malagasy teny amin'ny kianja ankoatra ny jiro sy rano, fanajana ny lalàna, fahamarinana. Raha misy ny fahamarinana tao anatin'iny decision iny, tokony tenenina ny vahoaka fanjakana zany hoe aa reto an nanao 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 sonia nanendry an'io premier ministre io. Fa tsy hidirako lalina moa io fa zavatra efa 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 nazavaiko. Ankoatrin'izay koa, iza moa no manana fahadisoana? Le olona nampanao sonia blanc anao ve? Sa ianao nanao sonia feuille blanc? Eo manko tsika. Ianao ve dia tsy mba manana eritreritra? Tsy mba manana faharanitan-tsaina hoe hanao sonia taratasy anankiray, taratasy fotsy, dia inona no hitadiavana an'ity soniako ity? Tsy mba mametraka fanontaniana ve ianao? Any daholo e, any daholo. Fa ny vahoaka dia miandrandra fiovana. Io fiovana io tsy hiandry any amin'ilay rafitra foana antsika hoe hanova rafitra. Fiovana amin'ny toe-tsaina, fiovana azo tsapain-tanana amin'ny toe-draharaha itondrasana ny firenena isan'andro. Izay ny zavatra tadiavin'ny vahoaka malagasy. Raha misy ary izany ilay fikaonandoham-pirenena fakan-kevitra hatao any amin'ny faramparan'ity taona ity, raha ny nambaran'ny filoham-panjakana aloha izany izay feom-panomanana ny avy amin'ny ffkm sy ny minisi-panjakana hisahana izay. Raha nisy foana izay fakan-kevitra izay natao teto amin'ny firenena, fikaonandoham-pirenena ihany koa, fa taorian'izay dia tsy misy tanteraka ireny hevitra nalaina tamin'ny olona rehetra ireny fa lasa ohatran'ny hoe fotoana fotsiny lany, ny vola no very nikarakarana ireny zavatra ireny. Raha ny fahitan'Andriamatoa Sesombe Zoviala, inona no tokony ho atao izany mba tena hoe hisy azo raisina ilay hevitra avy ny fakan-kevitra izay atao eto amin'ny firenena? Zay le olana eo amintsika eo. Ny sasany aza moa ny taratasy soniavina, hitantsika ireny accord de Dakar e, accord de se zao e, zavatra nosoniavinao zao lavinao. Zany zany daholo le fanaovana politika eo amintsika. Manao sonia ianao, engagement iraisam-pirenena dia lavinao tsotra izao. Zay aloha voalohany indrindra. Faharoa manaraka an'izay, eo ihany koa le deuxième problème. Efa nisy ny concertation, enga anie indray mandeha ity. Manantena foana tsika e. Zay le tempérament-tsika maha gasy zay. Raha mbola misy ny farany moa tsy ho foana ny fanantenana. Manantena foana tsika hoe enga anie concertation io indray le hevitra mba le hevitra hitadiavin'olona ny hivoaka eo dia le iny hevitra tadiavin'olona iny an dia iny no rafetina dia iny an no avoaka amin'le rafitra tadiavina. Fa zavatra roa anie ny zavatra misy teto amin'ity firenena ity e. Na tsy arahana mihitsy le zavatra, izany hoe na inona le soso-kevitra sy le zavatra miseho eo dia tsy narahana. Zay aloha ny voalohany. Na efa misy zavatra tiana ho atao dia sorasoratana any dia manao an'le saritsarin'le concertation nationale dia iny amin'izay hoe ah ty ny fehin-kevitra nandritry ny concertation nationale iny. Zay zavatra roa zay foana no misy teto amin'ity firenena ity. Tadidintsika tsara tamin'ny 2010 raha nanao an'ny constitution 2010 io an, io quatrième république io. Tadidintsika tsara. Nisy ihany nandrafitra azy fa nisy ny fakan-kevitra. Tsy nisy hevitra noraisina avy eo fa le zavatra le tao amin'le olona nandrafitra azy hoe inona no mampetipety an'i anona, inona no mampetipety an'i anona dia zay nanaovana an'le le constitution amin'izao fotoana izao. Ka ho enga anie tsika hoa tokony mijery ny mijery ny lasa foana mba afahantsika mba manorina ny ho avy. Fa raha tsy jerevantsika ny tantara, tsy jerevantsika ny lasa, tsy afaka hanorina ny ho avy tsika. Hoe zao daholo ne ny erreur natao e. Ohatran'izany koa. Idirako ihany iny an, entre entre ny fanangososona, ny fana fa fa fisamborana ny syndicat, ny président syndicat. Nisamborana zavatra efa nisy teo aloha izany an, ka aoka zavatra ohatr'ireny andraisantsika lesona fa tsy mbola mamerina ny zavatra, dia inona ilay fanovana tiantsika atao? Fa tsy mamerina ilay zavatra efa nataony teo aloha ihany. Tsisy tsy aritra iny. Ka zay koa ty concertation ty. Ka io concertation io a, enga anie mba tsy le concertation efa nisy hatrin'izay indray nitondrasana azy a, de atao ze mampetipety azy eo a, de hoe ya iny indray ity zao ny lalam-panorenana cinquième république, ty indray zao ny drafitra rahantsika, ty indray zao ny zao, ty indray zao ny zao. Diso lalana tanteraka tsika. Aoka tsika hifantoka mihitsy amin'le ny ho avin'ny taranaka. Inona le rafitra tiantsika apetraka? Le olombelona aloha, le toe-tsaina mila ovaina, dia avy eo inona amin'izay le rafitra lalam-panorenana apetraka? Tsy hiova isaky ny dimy taona, isaky ny folo taona hoe aa hisy grevy indray vao hanova azy fa zavatra hibanjina, hibanjina ny taranaka, hibanjina ny faritra. Surtout ny faritra satria ity centralisation ity efa dépassé. Mijaly ny faritra. Zay no tokony eritreretina ary zay tokony hifantohana amin'ity fandrafetana an'ity rafitra vaovao ity. Misy mivoy amin'izao fotoana izao ny hoe Etat fédéral, Etat régional, ampy izay ny hoe Etat unitaire. Fivangongoan'ny fahefana tamina olom-bitsy, olon-tokana, ny any faritra no misedra olana ihany koa tamin'ny fandraisana fanapahan-kevitra indraindray. Raha ny fahitana Andriamatoa Sergimbe Jovial, an'ireo voiziny ireo amin'izao fotoana izao, inona no tsaratsara kokoa, Etat régional sa Etat fédéral? Izao ny zavatra teneniko a, ny le centralisme aloha iny efa esory any, efa tsisy ilana an'iny intsony le Etat unitaire. Efa natao impiry zay teto amin'ity firenena ity. Vao tao any centralisme dia nitarika iny fa fanamparam-pahefana, fanangoronan-karena sy zavatra rehetra rehetra nisy nampahantra an'io firenena io hitanao tao amin'ilay centralisme daholo. Dikan'izany manova modely tsika, ohatran'ny firenena rehetra manova modely io. Tsy mila mifantoka amin'ny zavatra anankiray ianao. Ny débat amin'izao fotoana izao tokony orienter-na any amin'ilay izay zavatra izay. Hoe za moa tsy hoe Etat régional fa inona moa ny souveraineté régionale, autonomie des régions, zay ny voalohany proposition ataoko zany, souveraineté des régions zany hoe souveraineté administrative, souveraineté financière, souveraineté politique, zay le autonomie des régions, azonareo tsara, de faharoa misy ihany koa mivoy an'le fédéralisme. Fko manina raha atao constitution anakiroa, rafitra anakiroa dia ny vahoaka no mandrafitra an'izay zavatra izay, mandany azy hoe ah ty no metimety aminay na ty tsy metimety aminay. Fa tsy zavatra anakiray unilatéral foana, unique foana hoe ty dia eny na tsia. Aa aoka tsika hivola, aoka hivoaka amin'izay zavatra izay. Zay fomba amam-panao zay. Tadidionareo tsara Andriamatoa Professeur Filoha teo aloha, Professeur Zafy Albert, efa nanana an'io hevitra io anie izy. Raha nanendry an'i Andriamatoa Omer Beriziky izy Praiminisitra tamin'izany fotoana izany dia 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 ny tanjony napetrakiny tamin'i Omer Beriziky hoe io constitution atao io dia zavatra anankiroa mba hampisafidianana ny vahoaka. Autonomie des régions dia fédéralisme. Dia anjaran vahoaka no misafidy. Rehefa tonga tao hitantsika ny conf ny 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 conflit nisy teo amin'ny professeur Zafy Albert sy Andriamatoa Omer Beriziky, hitantsika izany. Tsy nanaraka an'iny Andriamatoa Omer Beriziky fa nanaraka ny ny zavatra nataon'ny ny filoha Andry Rajoelina tamin'izany fotoana izany amin'ny constitution quatrième république iny dia hitantsika ny tohiny. Dia aiza izy? Fa aza atao hoa zavatra anakiray ihany no proposer-na amin'ny vahoaka. Fa ataovy roa. Miteneniko ihany le roa zay a, mety misy hevitry ny hafa koa hoe aa zao koa. Dia io io le itadiavana an'le concertation nationale io, fa jerevinareo tsara fa zany hevitra izany tsy maintsy hivoaka foana eo am'le concertation nationale. Fa aza afenina, aza etofena zay hevitra izay. Fa aleo hivoaka araky ny tokony ho izy. Hatramin'izay mantsy teto Madagasikara dia mifidy fotsiny ny olona hoe eny sa tsia rehefa mifidy an'io lalàmpanorenana io. Fa tsy fantatry ny olona ny voarakitra ao anatin'ilay izy. Mbola vitsy ihany koa izany Malagasy mahavita mamaky hatramin'ny farany an'io lalàmpanorenana io fa rehefa misy ny adihevitra politika eto amin'ny firenena dia iny vao misy miseho azy ho mahafantatra an'ilay izy ny mpanao politika, mampahafantatra an'ilay izy amin'ny vahoaka, ilay azony tombontsoa manokana ihany. Fandrafetana an'io izany miainga avy aiza avy mialoha an'ilay fakan-kevitra hatao, fakan-kevitra nasionaly. Ilay fakan-kevitra any ambany mihitsy, hatrany amin'ny hatrany amin'ny région, any amin'ny distrika. Any amin'ny commune any, alaina ny heviny. Misy ratra manga, rehefa, maninona antsika rehefa manao fifidianana dia mankany ifotony any? Fa maninona rehefa misy ny fifidianana dia any ifotony? Hatrany amin'ny commune, any amin'ny fokontany, andehanana daholo misy bureau de vote. Koa maninona rehefa haka hevitra ianao a, tsy anontaniana ny olona hoe inona ny hevitrinareo mikasika an'izao, mikasika ny toe-draharaham-pirenena, mikasika an'izao. Zavatra teneniko aminareo zao a, Niresaka tamin'ny maire anankiray aho, dia misy any ambanivohitra any izy, dia misy ny vahoaka ao aminay hozy mbola tsy mahafantatra hoe efa niova anie ity fitondram-panjakana ity. Mbola Rajoelina ny filoha, zay ihany ny fantatry zareo any. Dia zay, hitanareo zany le désinformation, tsisy information mihitsy zany miparitaka manerana Madagascar. Nefa rehefa misy ny fifidianana, tonga ireny faritra ireny. Dia tiako tenenina amin'izay dia zao, hoe fakan-kevitra any amin'ireny zavatra ireny, tsy hoe tsy mahay ny olona fa nataony tsy nampahay azy, tsy nampahalalana azy. Mbola kely izay tamin'izany fotoana izany an, nisy ny fampianarana tao amin'ny radio nationale, aiza moa eto Madagasikara rnm no tsy mahay tsy maheno ny rnm? Mba teneno aho. Tokony misy ny fanadihadiana, rehefa misy zavatra atao izany tokony ao amin'ny rnm, rehefa misy hoe aa ity ny lalam-panorenana dia misy ny pédagogie atao amin'ny rnm, Isaky ny amin'ny dimy izay raha tsy diso aho, mbola kely izay tamin'izany fotoana izany, amin'ny dimy na amin'ny fito, amin'ny fito hariva, dia misy 30 minutes isan'andro alazavana zavatra ao anatin'ilay izy amin'ny teny gasy mba ho fantatry ny olona manerana an'i Madagasikara. Dia anjaran'ny olona amin'izay, tsisy olona tsy mihaino radio na any ambanivohitra any rehefa harivariva, eo amorom-patana eo mihaino radio daholo ny olona rehetra rehetra. Zavatra niainanay izany. Na any ambanivohitra be any. Mihaino radio ny olona. Dia zay le pédagogie atao. Fa tsika zany an, mi-former-na fotsiny hoe ah misy elite vitsivitsy an, dia ny retraretra tsy ala tsy ilaina hevitra ireny retraretra ireny e. Na ireny ara mifidy atao eny fotsiny, ty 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 alatsao e. Na hoe vidiana vola fotsiny hoe ty e, mandatsaha an'ity nareo ah dia zay. Satria zay nizarana an'le vahoaka malagasy. Fa tsy nizarana an'le pédagogie civique ohatr'izay. Dia ampianarina azy hoe zao le constitution, lalam-panorenana, inona moa, misy tsy mahafantatra anie tenenao an'izany lalam-panorenana izany, inona moa itadiavana an'izany lalam-panorenana izany, misy tsy mahafantatra an'izany. Dingana lavitr'ezaka izy ity, rehefa hanao fanovana sy fanorenana dia anao aorina mihitsy. Fa tsy hoe efa rindrina efa misy tafo dia efa efa eo le trano dia ny tafony ihany no soloinao. Tsisy dikany izany, rindriny mbola eo, fototra mbola eo. Fanorenana izany ianao ravao mihitsy dia manorina. Dia any anatin'ny fanorenana ny pédagogie izay, ampianaro ny olona. Hum. Mahakasika ny lalam-pifidianana manao ahoana indray? Tokony heverina any amin'ny intérieur ve izy io? Satria io ihany koa no lazain'ny sasany fa niteraka ny ady fifanandrinana ara-politika teto Madagasikara taorian'ny hoe nananganana Tena ady foana izy io ary za omaly nanao interview tamin'ny Tamin'ny haino aman-jery iraisam-pirenena anankiray aho dia nanontanian-dry zareo mikasika an'io. Fototry ny fifidianana ao Madagasikara dia zavatra anankiroa, ny HCC dia ny ceni. Izay aloha voalohany fototra izay, na tiantsika na tsy tiantsika. Ny ceni eo amin'ny resaka fikarakarana ny liste électorale sy ny rehetrarehetra, pitsopitsony rehetrarehetra. Mbola tsy hiresaka an'ilay lalàna aho mikasika ny fifidianana. Mbola tsy hiresaka an'iny aho. Ny HCC. Iny koa rangory fototry ny afo, loza! Hozy ilay filoham-pirenena teo aloha izay, loza! Satria inona ny antony? Reo any problematique eo amin'io firenena io. Tsisy indépendance ireo, ceni izany tsisy indépendance. Anarany fotsiny indépendant fa tsisy indépendance. Mbola manana ny HCC mitovy amin'izay ihany. Mbola manana quota ao ny président ny république, ny fitondrana. Ny député, ny député rehefa maro an'isa ny filohan'ny antokon'ny filoha eo am-perinasa dia inona moa fa tsy ny olon'ny filoha ihany no mipetraka eo. Dikan'izany ny olon'ny fitondrana no mipetraka eo. Dia misy hiteny indray hoe raha averina any amin'ny ministère-n'ny intérieur, ah dia ka ministre koa anie olona tendren'ny filoha praiminisitra sy filohan'ny république e, eny e. Tendreny izany fa tokony hisy hoe tokony mpiasan'ny ministère izany manana an'izay. Manana an'izay indépendance izay rehefa resaka fifidianana. Ohatran'ny firenena rehetra e. Aty Afrika ihany anie no misy an'izany CENI izany e. Ahafahana mi-manipuler an'izao rehetra rehetra izao. Fa maninona ny ministre ny intérieur manana an'izany tsika? Zany no mikarakara an'izany fifidianana an'izany, ireo administrateur civil sy ny karazany ireo ve? Fa le, izay no teneniko hoe le olona, le toe-tsaina. Ny HCC tsy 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 taitra raha tsy misy grevy, raha tsy voan'ny raha tsy voan'ny io inona moa ty? Pression an'ny lalambe sy ny GNZ sy ny karazany dia tsy tonga saina dia zay vao mody hoe aa taiza nareo ry communauté internationale tamin'ny fahantrany vahoaka ary nareo HCC taiza tamin'ny fangalaram-bato sy ny karazany. Nareo ceni, ianareo anie ny fototry ny rangoro afo ny fahantrana an'ity firenena ity e! Zay aloha mikasika an'iny institution ireny. Dia ny lalàna ihany koa. Mila amboarina io lalàna mikasika ny fifidianana io. Mila mazava dia za inona ilay atao hoe le pré-campagne. Mila ataon'ny lalàna izany. Pré-campagne. Fa tsy hoe mbola tsy fantatra akory anie zao ny election dia amin'ny janvier ohatra efa misy manomboka, efa manao hohanina retraretra show retraretra, mila fantatra le pré campagne hoe inona le lalana mikasika le pré campagne, mila fantatra koa pendant le campagne hoe zao le campagne, zao ny financement ny parti politique, resaka financement ny parti politique, ny transparence an'izy io mila fantatra daholo, mila limitena koa ny fond de campagne. Inona ny antony illimiter-na an'izany? Aa rehefa tsy manam-bola nareo mijanona hozy ny ray izay. Tsy question-na zay. Fa matoa ianao mihoa-papana ny vola raha vao tsy vola avy aminao, nisy olona nanome vola anao, miankina, zay le transparence. Miankina amin'ny misy olona nanome vola anao, misy contrepartie. Tsisy olona nanome vola anao zany hoe tianay, ah tianay ianao tsara bika be ianao, tsara tarehy be. Dia ity ny vola anaovanao campagne. Tsisy an'izany. Misy contrepartie foana. Ka zay mila an'le transparence. Firenena rehetra mandroso a misy an'izany. Liste ny olona nanome fanampiana anao. Publier-na. Hoe reto daholo ny vola niditra taminay amin'ity campagne ity. Société nanome izy, ity société anaran'ilay société. Ny individuel, ny olona personne physique, ity nanome azy. Itadiavana système mihitsy io zavatra io, système ana transparence, fa raha tsy izany biaisé foana le fifidianana, diso lalana foana ny amle fifidianana sy ny karazany. Za tsy miteny hoe tsy mitady vola fa mila transparence, dia mila limite an'izany resaka fond de campagne. Fomba ahoana moa? Tena resaka teneniko aminareo. 60 millions an, 65 millions, 60, miditra 66 millions, 66 millions an, nombre ny population an, any Frantsa. 18 millions maximum d'euros maximum ny fonds de campagne. Hitantsika problème an'i Sarkozy amin'izao fotoana izao, amin'ny fitsarana rehetra izay mahazo azy. Ny dépasse ny limite-ny izy. Efa natao ny fanadihadiana. 18 millions. Tsika ao an, 30, 32 millions eo eo ny isan'ny vahoaka malagasy an, zara fa 10 pour cent an'izay no mifidy an, na ataontsika hoe 20 pour cent an'izay, ataontsika an'izay, dia misy any amin'ny 100 millions de dollars ny fonds. Ho aiza tsika? Dia iza nanome anao an'ireo 100 millions de dollars? Dia inona ny contrepartie an'izy io? Dia mahagaga ve tsika raha ataon'olona ampihimamba ny jirama, atao ampihimamba ny harem-pirenena ny Kraoma, ampihimamba ny société sasantsasany? Tsy gaga amin'izany tsika. Andriamatoa Sergimbe Jovial, tapitra sahady ny fotoana nafahantsika niresaka tamin'ity atoandro ity teto amin'ny CM Radio 408. Inona no azonao amintinana ireo voaresaka ireo ary hafatra ihany koa atefa amin'ny vahoaka malagasy? Mandeha dia mandeha tokoa ilay fotoana an. Rehefa miresaka dia tsy hita hoe mandeha ilay fotoana. Fa misaotra anareo aloha e, misaotra anareo an tamin'ny fifampiresahana sy fifandinihana rehetra, fifanakalozana izay nisy tamin'ity anio ity. Ny zavatra teneniko angambany an, zavatra anankiroa ny atefako angambany, ny atefako amin'ny vahoaka malagasy fotsiny an, aoka tsika hanova toe-tsaina. Na tsika manana fahefana amin'izao fotoana izao, na tsika hieritreritra haka fahefana rahampitso, na tsika vahoaka malagasy amin'ny ankapobeany. Aoka tsika handiny tena hanova an'ilay toe-tsaina alohan'ny hanovana an'ilay rafitra. Faharoa manaraka an'izay ny mpitondra ihany koa. Matoa ianareo tonga amin'izao hitondra ny firenena amin'izao nomen'ny vahoaka malagasy an'io fahatokisana io na dia tsy tamin'ny alalan'ny fifidianana aza fa tamin'ny alalan'ny fidinana an-dalambe nisy namoizana ny ainy dia misy tamberina tadiavina aminareo. Izany tamberina izany aza disoana fanantenana ny vahoaka malagasy ao amin'ny sehatra rehetra. Aza manao resaka populisme fotsiny. Fa resaka asa vita no tadiaviny, asa tsapain-tanana no tadiavin'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Zay ny zavatra nitolomana, zay ny zavatra nidinana an-dalambe, zay ny zavatra ho tsapain'izy ireo, tian'izy ireo, tian'izy ireo ho atongavana amin'ny sehatra rehetra, zany na fampianarana, fanabeazana, na ny jiro, na ny rano, famoronana asa. Ataovy ny transparence amin'ny resaka amin'ny resaka politique fiscale. Ampiakaro ny pres taux de pression fiscale. Betsaka loatra mba hidiran'ny fanjakana vola amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Betsaka loatra le secteur informel. Hiankin-doha amin'ny banque mondiale dia hoe ah efa hiala amin'io tsika. Lasa populisme fotsiny hiala amin'io an'inona? Na karaman'ny mpiasam-panjakana anao ara 65% mbola miankina amin'izay. Inona ny ialana ao amin'io? Aza manao populisme fotsiny. Jerevo ny inona no fa inona ny politique économique hampandrosoana an'ilay firenena ao amin'ilay secteur privé. Jerevo hoe fomba ahoana hi-relancer-na an'ilay économie. Na ao amin'ny resaka énergétique izany, infrastructure izany, amin'ny lafiny rehetra izany, secteur primaire, secteur secondaire, mba tsy hiankin-doha amin'ny any ivelany intsony. Jerevo ny momba ny politique monétaire antsika ao amin'ny banque centrale io. Mbola jerevana izy io. Zao zao miala tsiny aho somary idirako kely. Nisy le fanambarana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hoe dia vita ny banque centrale, nesorina, nalaina, fomba ahoana izany? Iza ny responsable an'izany? Niala ny tsisy ny vola ao, ritra ny vola ao, ritrana hatrany amin'ny volamena ao anatin'ny banque centrale ao. Iza ny responsable? Ny gouverneur ny banque centrale responsable sy ny mpiasa ao. Mila atao any izany. Ary mikasika an'ilay audit, idirako ihany koa ilay mikasika an'ilay audit. Hoe ny cour des comptes hanao an'ilay audit. Ny zavatra tiako tenenina dia izao, cour des comptes anie isan-taona efa manao audit, efa manao publication ny resaka resaka ministera rehetrarehetra amin'ny audit ny ministera rehetrarehetra e. Dia hiverina indray ve izy hanao audit ny zavatra efa n'auditer-ny? Fa audit externe, cabinet de d'audit externe no tadiavina. Mba hanao an'izay contre audit izay ahafantarana ny zava-misy marina. Izay angambany fa raha hivalamparana eto ny fotoana na adiny folo aza tsika betsaka ny zavatra azo resahana fa dia misaotra antsika rehetra any an-tokantrano any aho ny nanaraka, nihaino, nitafatafa. Misaotra anareo mpanao gazety ihany koa, misaotra ny teknisiana nanao ny fomba rehetra nahafahantsika mitafatafa amin'izao anio izao fa dia misaotra betsaka tompoko.